Tutulu ni funu na kusa indai. Makalaza ni fati mapulto na nijuruni ya tukupira analakili. Afeo ni FGK ma katedrali analakili. Malo na jendina tia marni itzike zeyentana anamarine zey tzopili izai. Tafitawana tenzai ni itzike randa mni tatarabil. Zey ato mni doma akurundano mni sabuti wavi. Iza undiu tiritika ni fana zavana. Zey yetu ndio tupuna rekta veo nivu ni katedrali analakili. Araka izany dia mankalaza ny fahadimampolo taonany tokoa ankehitriny ny antokopira Analakely avy ao amin'ny episkopy katedraly Analakely. Ny teny fahaleva ny antokopira hatramin'izay dia hoe hiderany Jehovah lalandava ka ny amin'ity fankalazany ity dia hotoy an'izay ihany no teny filamatra izay nyraisinay dia arak'izay voalaza ao amin'ny salamo zany. Manao hoe ny lelako ilaza ny fahamarinanao hideranao mandrakariva aho. Dia ampandoizinay amin'izay ihany koa tompoko ny fankalazana ny jobily satria raha ny voalazan'ny soratra masina dia misy teny manokana mihitsy mikasika an'izy io. Dia izay ny fotokevitra hitondranay ny fankalazana ankehitriny satria amin'ny ankapobeny zany ny antsoina hoe jobily moa zany dia fanaovana fety aloha voalohany indrindra. Dia faharoa ao anatin'ny jobily ihany koa mitarafana ny fihavanana fanoizana ny firaisana eo anivony zany fikambanana zany kanefa tsy adinina ihany koa ny fahatelo anatin'izay dia mikasika ny atao hoe fahamasinana. Dia ny tena lehibe indrindra ao anatin'ny fankalazana dia ny fiverenana eo anivon'ny fiangonana zay midika hoe inona zany no asa mivaingana omena ny fiangonana mandritra izay fankalazana ny fahadimampolo taona izay. Dia izay fotokevitra voalaza rehetrarehetra izay zany ny ompana ny fihetsiketsehana samihafa izay ataonay ka voalohany indrindra ao anatin'izany antsoina hoe manao fety zany dia misy reo karazana ataontsika hoe konsera samihafa efa nisy moa zany satria efa nanomboka tamin'ny desambra ilay izy a dia efa nitohy tamin'ny paka fa dia mbola itoy ihany anatanteraka concert de chorale izay antsoina hoe journée andro ny chorale tontolo andro nanatanterahana izany endriky ny fety anankiray zay. Endriky ny fety anankiray faharoa zay horesany namana rehefa avy eo dia mikasika ny fihetsiketsehana iarahana amin'ny dadarabelona amin'ny asabotsy ho avy izao dia ny tena lehibe indrindra dia nylazaiko teo hoe izay zany dia anao zavatra ho an'ny fiangonana ka nitsangambato ny eritreretina hotanterahana amin'itya dia ny fanatsarana ny trano fisainana. Ny anankiray dia faharoa manarakaraka dia ny fahazoana sonorisation adika amin'ny teny mazatra hoe sonorisation afaka mandendeha zany fa tsy mijanona mba hahafahanay manatanteraka ny asa samihafa eo anivo ny chorale dia ny fitetezana samihafa mba hampampandrosoana ny ambandai ny fanjakan'andriamanitra moa zany amin'n'ity zao tontolo zao mandalo ity. Zay zany amin'ny ankapobeny no fandarana azo aroso amin'izao fotoana zao fa nyresana manokana za de ny kasika ny any dada ny fety zay o ankalazaina zany fanoizana fankalazan'andriamanitra miorenany dimampolo taonany amay zay totosaina zany eo amin'ny doma rta amin'ny asabotso avy zao a amin'ny telora tolakandro dadarabelona moa zany dia mpikambana ao anatin'ny tokopiry izy ary zay talitany mihin'andriamanitra azy zay a noenti ny anatevenana napina ny amin'ny mba haizana ifaly amin'ny vahoakan'andriamanitra zany satria fifaliana ny jobily dia io no anasana ny vahoakan'andriamanitra ny olona rehetra ho avy tonga mba hiara-paly zany hiara-paly ao amin'ny doma rta zay ny zavatra anankiray akaiky indrindra zay homaninay ary efa mamiezaka moa zany zao ny fivarotana ny tapakila ary isy ny fivarotana ny tapakila hatramin'ny sabotsy ny maraina iny tontolo maraina iny a mbola eo am-piangonana ny tolakandro any amin'ny domerta
Mirisy ny fivarotana ny tapakila ho andreo zay mbola tsy nahazo. Zay ary mampanantena ny vahoaka zay fa ahita tokoa ny fifaliana miaraka amin'ny tompo ho amin'izany hira izany, satria zay ny mariky ny fifaliana lehibe rehefa mahatsiaro tokoa zany fitahin'Andriamanitra zany. Dia apetraka izay ao koa moa zany amin'ny volana oktobra fa lazay ny namana teo a ny amin'ilay hoe journée de chorale. Io zany a amin'ny fahafolo ny volana oktobra tontolonandro mihitsy zany a anasanay ny chorale eto Antananarivo sy manodidina rehetra handray anjara, hanana anjara hira ao hideran'ny tompo, hiara-paly, hifanakalika traikefa eo anao ny tompom-pira rehetra dia hideran'ny tompo, satria zay ny zava-dehibe zay andrahan'ny tompo etsona ny chorale moa zany mahachorale azy de ilay fideranan'Andriamanitra mitory n'ilay tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira. Ao ny manaraka oriana moa zany mbola maro reo fandarana asa zay mbola ho tanterahana, misy ny fiarahana amin'ireo artista zay nisy nanome hira ho an'ny chorale zany, nanomeko hira tamin'ny ama zay mbola ho antonina efa nampitaina ho antonina iraha hiasa indray a mbola hiaraka iredina hira amin'ny ama mandritra ty taony ity. Fotoana famaranana moa zany dia amin'ny volana desambra ny famaranana ny taony jobily, ao anatin'izay nefa ny amin'ny volana oktobra isy ilay sakafo praisana. Zay moa le teny amin'ny jobily ny jobily le fifaliana lehibe le fiaraha-misakafo lehibe agapeo zany filaza azy, dia io no mbola ampiomanana ny vahoakan'Andriamanitra satria tsy ho ela de efa ho avy ny fanazavana, ho avy ny fizarana, ny tapakila fandraisana anjara amin'izany fa dia mbola izy mpiomanana mafy moa zany zao ny anamasana ny amin'ny sabotsy zay ampanantenana ny vahoaka fa tsy okivy ary tsy ho diso fanantenana zay ho tonga ao amin'ny dôme RTA. Amafisina ihany zany ny mikasika ny le voalaza tany am-piandohana teo hoe ny fotoana tahakan'izao indrindra no mba ahafahana mampiray a mampiavana any fikambana mahataka ny tompo, dia zao zany zay de efa mampiomana sady a fa isy fotoana manokana ho an'ireo zay efa teo anivon'ny amana andritr'izay fotoana zay, isy fotoana manokana natokanay ho an'ny mpamorona ny ama zay mbola misy velona ankehitriny, isy fotoana manokana ihany ko atokanay ho an'ireo filoha fandimby zay mbola velona ankehitriny. Eo zany nanehoana indrindra le atao hoe fihavanana eo anivon'ny fikambanana tahaka an'izao.